Esory aminao ny vava mandainga, ary ampahalaviro anao ny molotra mamitaka. Izay miambina ny vavany sy ny lelany dia miaro ny fanahiny tsy azom-pahoriana. Ary afo ny lela, sady arehitry ny ela izy. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Fa na iza na iza maniry fiainana sy ta hahita andro soa, aoka izy hiaro ny lelany amin'ny ratsy, ary ny molony mba tsy hiteny fitaka. Ohabolana fahefatra, andininy fahefatra amby 20. Ohabolana faha-21, andininy fahatelo amby 20. Jakoba toko fahatelo, andininy fahadimy sy fahavalo. Petera voalohany toko fahatelo, andininy fahafolo.